Andramana e! Hisy Dina a! Hisy Sarah a! Hisy Dina a! Hisy Sarah a! Dia izay a! Food lovers! Androany izany tsika dia handeha amina toerana anankiray satria efa miditra amin'ilay saison deux any Andao Andramana tsika. Dia hiditra amina toerana anankiray bon plan piscine eny Ivato a! Ny anaran'ilay izy a! Inona moa? Relais des plateaux Ivato. Le relais des plateaux Ivato. Dia andao ary tsika. Tonga aty amin'ny relais des plateaux Ivato isika izao a. Dia amin'ny roa izao a, dia hanandrana sakafo ato indray. Dia ohatran'ny hoe déjeuner hono jusqu'à 14 heures 30 izany ny service-ny ao amin'ilay plaque eo aorianantsika eo. Dia ndao ary. Ndao ary e. Ao ny carte boisson a, boisson misy mandeha amin'ny vera, misy apéro a. Dia misy jus naturel a, dia misy ohatran'ny rehetrarehetra fihitanareo moa izany plat-ny a, ça va entre 2000 ariary jusqu'à misy 35000 ariary. Mahafinaritra ny mankato amin'ny relais a, io piscine io izany mafana, dia ny prix amin'ny piscine raha ohatra ny hoe milomano ny olon-dehibe 30000 ariary. Dia ny ankizy a 15 mille ariary. Dia zareo a misokatra ka hatramin'ny sivy alina. Izany hoe raha maraina ianao ny ato dia afaka amin'ny sivy alina ianao vao mody fa ny vidin'ny sakafo fotsiny somary mamay. Rehefa manao piscine ato a dia misy maître nageur miaraka amin'ilay ankizy. Izany hoe afaka ohatran'ny hoe ianareo misakafo dia ilay maître nageur sady mampianatra an'ilay ankizy eo. Ohatran'izao izany an, carte atao amin'ny relais des plateaux Ivato. Déjà aloha manana apéro time zareo an, ohatran'izao ny prix-ny an, 25, 18, 18 an. Dia ny zavatra nalainay teo, manana salade zareo an, manana soupe, manana entrée an. Misy street food dia izay zao an naka an'ity cordon bleu ity an XXL 25 24 mille ariary ny vidiny dia io cordon bleu io an afaka asiana accompagnement accompagnement miaraka aminazy an dia ireto avy ny accompagnement dia ny accompagnement safidiako teo zao an ny anankiray an lemon combava miaraka amin'ny légumes sauté an dia izay dia à part an'izay an naka koa an Escalope de poulet au paprika et citron ity dia ny accompagnement nampiarahako taminazy saosy au poivre sauvage de Madagascar dia miaraka amin'ity sweet potatoes et gnocchi chips ity dia ohatrohatr'izay dia namarananay sy dinana azy ireto ny dessert, dessert an'zareo izany entre 15 14 12 mille ariary jusqu'à 18 mille ariary dia ity hoe la balade ity no mi-conseiller zareo la balade autour du chocolat dia hitantsika eo rehefa avy eo. Tonga ato amin'ny Ekambo restaurant any Le Relais des Plateaux tsika izany izao dia efa commande jus izay an, jus jus de inona moa ity Kiko s'il te plaît? Jus fruit de la passion. Manomboka hanandrana an'ireto plat ireto izany tsika, ny présentation-ny aloha tsara. Quantité ihany koa. Hita hoe misimisy ihany, misy quantité tsara. Dia miandry kely an'ilay saosy tsika. Ity izao efa nisy saosy tonga miaraka aminy, sauce citron combava, crème de citron combava. Dia ity ilay street food cordon bleu XXL. Manandrana an'ilay cordon bleu XXL tsika, XXL araka ny hitanareo amin'ilay application. Misy fromage, cordon bleu classique, dia miaraka amin'ny légumes sautés. Dia ny saosiny citron, crème citron combava, crème citron combava. Andramako kely aloha ilay saosy. Tsara be ilay goût an'ilay izy, manome fraîcheur. Misy goût-na heno be ilay combava, dia ilay citron, dia ilay crémeux ihany koa heno tsara. Dia hanandrana an'ilay misy beurre, misy beurre onctueux be mihitsy. Dia hanandrana, tsy marikivy mihitsy ilay saosy an. Hanandrana cordon bleu tsika izany izao, ho tapahako ilay izy. Ohatran'ny somary misy enveloppe ilay izy an, misy fromage an, misy charcuterie, jambon, dia misy fromage. Dia poulet. Ity ilay izy ity. Ok. Dia hitanareo iny izany izao an, dia asiako saosy kely. Dia koa an, misy ohatran'ny somary marikivy kely ilay izy, tsy haiko na charcuterie na ilay fromage. Dia andramako indray ilay enveloppe. Ity ilay enveloppe-ny teo an. Matevina be ilay fonony. Ohatran'ny hoe panure misy misy atody. Izay an. Ampiako kely farany ity an. Angamba. Misy persillade an. Miaraka amin'ny saosy. Remonter be an'ilay goût-ny an, ilay saosy. Dia ity ohatran'ny sauté au beurre miaraka amin'ny persil. Inona avy ilay légumes sauté? Ny légumes, courgette, carotte, pomme de terre, dia chou fleur. Dia misy saucette ity. Inona saucette avec français? Chayotte misy Christophine. Izay ny amin'ity plat iray ity. Eto izany izao le filet de mérou grillé aux épices. Dia ohatran'izao dia ny accompagnement-ny spaghetti sauté. Dia tapahantsika amin'izay aloha le filet de mérou. Remous indray tsika tena. Ao tsara, malefaka tsara. Tonga dia tsy mila manapaka akory ny anao zany dia efa azo ilay izy. Asio saosy. Ramantsika miaraka amin'ilay sauce poivre. Ity ilay sauce poivre. Manasa an. Hainy tsara ny maha-grillé azy an. Tsy mafy ilay hanina fa masaka tsara tena à point azo lazaina hoe tena antonony tsara ny cuisson an'ilay trondro an, numéro deux. Bien assaisonné miaraka amin'ilay miaraka amin'ilay persillade kely eo amboniny an, dia ilay ampiakarin'ilay poivre ny ny goût-ny. Andrana ilay spaghetti amin'izay ary tsika an. Manasa, manasa anareo rehetra rehetra. Juste sauté au beurre ilay izy, tsara be ilay beurre ni-sauté-na azy fa tena matsiro be. Dia miaraka amin'ny persil. Zay. Anah indray zany zao manandrana ny nalaiko escalope de poulet miaraka amin'ny sauce sous bois ity sauce ity dia misy champignon anatiny, tantaraiko anareo ny tsirony avy eo sady mbola mamay be, dia gnocchi ana patate douce izany hoe vomanga, gnocchi ana vomanga dia misy chips eo akaikiny, izay an! Dia ity izany ny anah ny andramako an. Ilay vomanga nanaovany anazy ohatran'ny nasiany sauté-ny aux fines herbes. Malefaka be. Ohatran'ny hoe mihinana vomanga nandrahoina mety hisy koba tsy haiko izany. Tsara be. Dia hanandrana an'ilay escalope de poulet tsika. Ny fahamasaniny tena masaka be. Tsy tsy tena hoe tendre be izany izy fa masaka be. Dia asiako kely an'ity saosy ity miaraka aminazy. Misy misy inona moa? Misy champignon, champignon. Somary maherihery, mahery setra ilay saosy. Dia hohaniko miaraka amin'ilay poulet. Hitanareo ohatran'ny misy tsy haiko na toaka izany na divay. Fond. Miaraka be amin'ilay akoho ilay izy. Ampiako kely an'ilay gnocchi miaraka amin'ilay saosy. Ilay akoho moa izany marihina. Ity ilay gnocchi aloha. Ilay akoho mendy be. Dia misy ino moa fines herbes eo amboniny. Dia ilay chips sisa ny andramako farany an. Ohatran'ny chips banane. Mety chips ovy, tsara be. Asiako kely an'ilay saosy. Champignon de Paris ny ao anatin'ilay saosy. Notrancher-njareo ohatran'izao. Accompagnement moa izany ity. Dia misy hitanareo bacon eo akaikiny eo. Matavitavy ihany an. Dia izay. Farany ilay poulet mba asehoko an'zareo kosa. Ohatran'izao ny cuisson an'ilay izy. Dia izay ny ahy. Mahafinaritra izay atao raha toa ka finaritra koa ianao. Mahafinaritra izay atao raha toa ka maka tsirony ianao. Mahafinaritra izay atao raha toa ka mitovy ny an-tsainao. Ilay tadin-dokanga no ampiarao fa lasa izao. Izay mangeja rehetra aoka hiala. Efa nandalo izany ny rivodoza dia izao sisa ny navelany. Io izany fototry ny rivodoza. Izay indray ny plat de résistance tato amin'ny le relais des plateaux. Inona izao ny andrasantsika? Dia miandry ny dessert izany izay izao dia hanongorona kely an'ity tsy lany. Mahafinaritra koa ianao, mahafinaritra izay atao raha toa ka maka tsirony ianao. Mahafinaritra izay atao raha toa ka mitovy ny an-tsainao. Ilay tadin-dokanga no ampiarao fa lasa izao. Tonga izany ny dessert an, dia dia la balade autour du chocolat ny dessert antsika androany an. Dia eto an misy glace an, dia mousse chocolat an, dia eo akaikiny an misy fondant chocolat, moelleux chocolat. Dia andramantsika ilay glace. Ohatran'ny hoe chocolat au lait izany ilay glace. Misy inona moa ity ry piso? Tulipe. Misy tulipe izany an. Dia tsara be ilay texture an'ilay glace. Dia ity indray an mousse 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 au chocolat an. Malefaka be ilay izy. Ohatran'izao ny ao anatiny an. Tsara ilay izy fa fa ohatran'ny hoe misy mamamasimpasika izany ao anatiny. Dia ity indray a moelleux chocolat a. Tsara be le chocolat a. Isika hifanindray. Mahafinaritra izay atao raha toa ka finaritra koa ianao. Mahafinaritra izay atao raha toa ka maka tsy. Dia izay sy izay indray izany no mamarana ny expérience anay tato amin'ny Le Relais des Plateaux a. Voky tsara, naka dessert sy ny plat de résistance. Le dessert nalaiko teo moa izany a, inona moa? Balade autour du choco à Madagascar. Dia misy karazany fondant chocolat ao, misy mousse chocolat dia glace chocolat. Dia tsara be ilay izy. Raha ohatra izany nareo te hi-passer bon moment en famille, manao détente dia tsara be ny ilay toerana ity, misy piscine chauffée dia autour-n'ny piscine misy azo Ohatrinona ny ipetrapetrahana. tarif? Ny tarif amin'ny piscine 30 000 ariary ny adulte dia 15 000 ariary ny enfant fa rehefa ohatra hoe week-end rehefa maka plat ohatra hoe spaghetti bolognaise misy formule an'izay ao dia demi tarif ny piscine ho an'ny olona izay misakafo. Izao izany tsika dia hiditra amin'ny naoty Cadre. Ny naoty cadre izany dia omenay 9,5 sur 10. Azafady fa sady mbola afaka sigara a. Cadre ao anatin'ity saison deux ity moa izany dia tsara fantatrareo fa ho tetezina indray izay misy piscine Piscine. ankoatra ny restaurant moa izany mazava ho azy mbola eo foana restaurant ny hôtel fa izay misy piscine mba afaka iarahana en famille. En famille. Bon Dia- plan en famille Dia avec le cadre izany an, ny zareo misy piscine sady misy piscine mbola chauffé le Chauffé. piscine sady convivial be satria ohatry ny any amin'ny la côte izany fa tsy eto Antananarivo. Paisible be ilay toerana, madio tsara, tsy hita hoe misy fotapotaka hatrany am-bavahady ianao ka hatraty anatiny, tsara be ny parking, misy Ngeda be. place tsara ngeda be, dia izay no mahatonga anay manome 9,5 sur 10. Izao izany tsika dia hanome ny note resaka Sakafo. indray. Ny sakafo tao amin'ny Le Relais de des Plateaux, restaurant Ikambo dia tsara tokoa aloha ny sakafo tao. Firy no note omentsika? Note omenay izany 9 9 sur sur 10. 10 satria reto daholo aloha ny sakafo nalainay tao. Tantarainay anareo au menu cordon bleu XXL Hitanareo amin'ny dia sary. miaraka amin'ny sauce poivre de Madagascar eo akaikiny. Manarak'izay misy. Filet de mérou grillé aux épices dia miaraka amin'ny spaghetti dia sauce crémeux citron combava. Toraka voninkazo kely amin'io tena tsara be ny tsirony. Dia nisy koa escalope de poulet dia légumes sautés ny accompagnement nampiarahanay taminy dia afaka misafidy sauce dia ny sauce nisafidianay sauce sous bois. Ilay sous bois moa izany misy champignon sy lardon ao anatiny. Dia araka ny fomba malagasy izay tsy hita izay maharatsy azy dia nifaranana tamin'ny dessert. Dia ny dessert nalainay balade autour du chocolat. De Madagascar. Dia ilay balade autour du chocolat tsara be ilay balade fa rehefa tena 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 ny chocolat misy en verrine izay somary mamasipasika mafetra kely any anelanelany eny. Izay ihany angamba fa ny ankoatran'izay ilay brownies mahafinaritra be rehefa manaikitra anazy misy misy inona moa izany? Misy noix eny antenantenany eny dia tsara be. Dia ny anah indray ny apetrako kely teo amin'ilay escalope de poulet an. Izy io hitanareo any amin'ny dégustation any, somary sec ilay izy satria nihoatra ny cuisson, niheotra angamba ny cuisson an'ilay escalope an. Dia indro kely izay fa tsy maninona fa mipetraka ihany ny notes 9 sur 10. Sur 10. Indro kely farany an, tena farany an, le sauce zany an, c'est le sauce sous bois, nisy champignon tao anatiny dia nisy lardon. Dia tsy haiko hoe le sauce raha hoe za manokana dia tiako ohatran'ny hoe mixer le izy na zavatra hoe fa mba Crémeux. onctueux, crémeux an, fa mbola nisy vaingana champignon zany an niaraka nanao vacances taminay tao. Lasa ohatran'ny hoe accompagnement. Accompagnement zany le izy. Zay fotsiny. Fa sisan'izay an, tsara be daholo an, Merci. gastronomique sady matsiro. Zao tsika dia hiditra amin'ny naoty Service. Ny note service tao amin'ny Le Relais des Plateaux Ivato dia 9,75 sur 10. 9,75 sur 10, tena tsara be. Tsara ny service. Tena haut de gamme service. Misy ny manontany foana ianao ary ny tsy miala lavitra anao mihitsy ny serveur. Misy raha mitangorona foana zany eo akaikinao e. Vao mijery zany ianao, tonga dia tonga Ohatry valy ny serveur. Inona tokony azo ataonareo? Inona azo ataonao? Dia Dia mampijery foana zareo. Tonga dia tsisy olana mihitsy ianao, tsy mitady serveur tsinotsinona. Nindry kely mpandrafitra kely teo le saosy zany teo amin'le prise de commande nakany an-dakozia, dia nisy saosy taraiky kely le saosy, le plat anankiroa vao tonga, fa tonga tsara le saosy dia mafana tsara, dia mahafinaritra be, dia milay e. Dia zay zany ny expérience expérience anay anay atao amin'ny Relais des Plateaux Ivato. Fa ny le prix any somary lafolafo ihany, tsy natao ho an'ny fianakaviana sambatra le izy. Raha misy événement kosa moa hoe vonona hoe andoa vola, dia mety izy, fa somary lafolafo izy par rapport an'le prix any fa ny qualité aloha tsara. Ny conseil-ko anareo rehefa weekend makany na rehefa sabotsy demi tarif ny piscine, raha ohatra ny hoe misy spaghetti bolognaise na misy offre ataon'zareo, dia zany mba intéressant, sady manao piscine ianao amin'izay, sady ny piscine an'zareo ka hatramin'ny 9 alina vao midy dia nefany chauffé le piscine. Dia ankoatran'izay, rehefa alahady koa zareo manao brunch. Buffet. Brunch. Dia zay. Zay, merci. Zay zany fa babay daholo nareo tiana be dia manaraka indray tsika ho any amin'ny toerana hafa, misy sakafo hafa, misy piscine hafa indray. Nomenantsika ny karazan-javatra maro ty, tsy vitsy akory angamba ny azo alaina fy singidiany no misy amin'ny fiainana tany, fa misy ko ny atao hoe mamy. Ndao isokatra amizay mba hiaraka aminay, tsy aleo ve isika hifanindray?